Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity Vonjy Aina, tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Sinezy, Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i. Soa Faniry. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Vonjy aina. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahadimy. Izany ve? Oay! Tena tsara kosa izany ko! Humm! Omeo azy ary fa tsy maninona e! Allô? Manahoana i Aina? Salama fa misaotra ô! Niteny anah mendrika fa ianao hono nikarakara ny fandefasana taty ivelany taty. Fa iza kay ianao? Mendrika manko efa sokiriko foana fa tsy mety milaza amiko izay momba anao mihitsy. Ny any lazainy dia hoe mpianadahy nareo. Za tokoa nikarakara ny fandefasana anao tany sy nitsabo anao e. Saingy tsy mbola fotoana hilazako aminao ny marina aloha izao e. Mandrasa fa aoriana kely eo ho fantatrao ihany. Ay! Dia ianao koa izany lany vola tamin'ny fitsaboana taty e? Volanareo ihany moa izany ireny fa tsy hoe anà akory ka. Ahoana? Fa volanay ahoana fa tsy azoko? Zao a! Rehefa tonga aty ianao dia miresaka tsara tsika. Fa ataovy aloha izay hahasalama tsara anao e! Mbola misy zavatra ataoko koa mantsy aty. Aza maika fa ho fantatra tsy ho ela aho e! Ok indray ary izany e! Dia misaotra betsaka anareo nisahirana tamiko. Tsisy isaorana re izany fa mirary soa anao a! Sitrana haingana. Ary hitanao ve hoe aiza dada? Aza mbola miasa saina any amin'ny rainao aloha ianao e! Ho hitanao foana izy. Eny ary e! Tsy afaka hilaza aminao ny marina rehetra kosa aloha ry Aina a! Tsy afaka hiteny aminao koa aho hoe ny rainao anie ka nisy naka an-keriny e! Ny hanavotana azy ary ity mbola manahirana ny saiko. Mandehana lisa mivoaka aloha fa aleo za aloha hampijaly an'ity ato. Aleo la dorana amin'ny courant aloha mialohan'ny tena hamonoanay an'lah fa tsy Zay mantsy ny sahaza an'lah. Tena aoka lesy fa aza atao an'izany ah. Tsisy an'izany e! Eo elah, ao. Ary zany aloha ny entrée! Aoka moa zalahy fa tena maharary ange izany e! Tsisy hoe! Sady vao entrée ange izany fa mbola aiza le courant e! Ary aloha amin'izay aloha ity courant ity amin'izay fa ela be izany e! Aoka hoa! Tena mifona zalahy fa aza atao an'izany e! Ao elah fa aza atao an'izany e! Aoka hoa! Mipetraha elah, mipetraha tsara eo! Mipetraha tsara e! Ay! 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 Maty aho tongotro. Avotsory io olona giazan'laisany io haingakaingana. Avotsory velona io ah! Oay ity e! Hay mbola le misary tavy ity ihany e! Toa sahan'lah mihitsy moa zany miditra aty amin'ny tobinay aty ankehitriny an! Miteny tsotra fotsiny ah! Vahao io olona io dia avelao izy handeha. Inona? Zay ity tsy handefa an'io zany fa ataovy izay ataon'lah! Tsy hisy miraharaha an'lah zany raha mafy ary elah ataovy! Oay le ty e! Ny naman'lah rehetra anie ka efa tapitra voafatotro daholo e! Elah rery sisa no miseho milay sy miseho mafy loha eo dia efa miteny aza e! Eto rangahy tsisy halako io resin'lah zany fa eto zay entin'lah zany ary fantaso e! Maty aho tanako havia marina. Ary zany koa ny manaraka! Mba ahitany fa tsy isan'andro ny fetin'ny zaza e! Ary rehefa tsy azo tenenina moramora lty dia atao an'izao a! Ay! Ay! Folaka ny tanako lety fa avelao a! Ary etsy, etsy za tsy izy fatorana mba tsy hikofokofoka. Ny aly ty na tanakavia fotsiny aza miaty mbola mahavita tsara a! Tsy averana ho very maina fotsiny ny formation azonay tany amin'ny tafika fa tsy maintsy ampiharina! Tena resin'ny lava izay. Eto indray aloha rangahy tsy hanaiky an'izany ka. Tady hevitra ialana ato aho. Olona samy olona izao ihany ve dia hanaiky ho resin'ny lahy fotsiny e? Ny ahy ny tongotro io voa, nen'lah ny tanan-kavia. Fa na izany ary lery kinga be a! Sady mafy toto be. Viva 98.8. Zay fa voafatotra tsara ialahy. Tairo aty iny phone an'lah iny fa ilaiko. Aleo aloha fa vahako amin'izay ny fatoran'i Monsieur Tojo fa tsy hitako tena fa reraka be mihitsy izy izany. Tena misaotra leroa namonjy ahy. Raha tsy tonga ianao mety efa matin'ilay adala be io aho. Vonjy an'ity Monsieur Tojo a. Tsy maintsy nataoko izao. Fa raha ny tena marina, tsy tokony hanao an'izao aminao mihitsy aho. Fa iza marina aloha ianao e? Eo hoe esory ny saron-tavanao ahitako ny endrikao. Humm, mbola tsy fotoanan'izany mihitsy aloha izao e. Tsy fotoana ahitanao ny endriko mihitsy izao. Aleo aloha ianao omena sakafo sy rano ka. Fantatro mantsy fa tsy nomen'ireo hanina tato ianao matoa vesatra be izao raha amin'izao. Dia misaotra leroa. Ee, hihinana tokoa aloha fa tena noana sy mangetaheta ko. Tena efa saika maty aho marina raha nisy keliko. Vao hisy ny fatorako fa aza atao an'io ah. Vahako elah avy eo fa ampahafantaro anay aloha hoe iza ny lehibe an'lisany e! Za ihany lesy ny lehibe anay fa tsy olon-kafa akory e! Valifatiko tamin'ny nanaovan'io rangahy sy ny zanavavy tsinontsinona ahy ny nanaovako an'izao. Noho izy ireo ange dia lasa adala sy mpangalatra aho e! Oay, ny zanako vavy? Sanatria ka efa maty ve ny zanako? Aa, andao malaky lesy eto any amin'ny hopitaly aho fa marary mafy eny ange ny zanako amin'izao fotoana izao e! Milamina ianao Monsieur Tojo a! Efa salama tsara izy. Efa nitsaboana any ivelany. Izany ve? Eny hoa! Efa niantso ahy ry zareo tany fa efa salama tsara izy. Ahoana tsara? Fa ahoana kay no nahalalanao fa marary ny zanako e? Dia niantso anao ahoana koa izy fa tena tsisy azoko. Mifalia ianao fa efa sitrana izy e. Efa faly aloha e. Haingana ity e! Antsoy amin'ity telefaonina ity ny lehibe an'lah dia asaivo mankaty izy haingakaika an'lah. Ah, za rangahy tsy hiantso a. Oay le ty e! Tsy te hamono an'lah a! Hitan'lah tsara ity basy ity an! Ty ny hanaperako ny fiainan'lah vao tsy manao izay zavatra ampanaoviko an'lah eo ialahy. Antsoy haingana izy! Iza amin'ireto anarany ireto no anarany? Haingakaika an'lah! Iza hoa? Haingana lah hiantsoana anazy rehefa tsy hiantso ialahy e! Eny ary e! Misy anarana sefo izay ao anaty repertoire ao dia io antsoina hiresahako aminy. Ok, tsara be. Tandremo anefa miteny zavatra tsy ampiheverana raha tsy te hahazo amiko ialahy a! Na zao e, zao avy ny zavatra tenenin'lah, tsy miteny afa-tsy ireto zavatra lazaiko ireto ialahy. Allo sefo! Aa ka, aa tsy izany fa zao no niantsoako anao e! Hay ka androany moa izany no fotoana hamonoanay an'i Monsieur Tojo. Efa afa-po tamin'ny fampijaliana azy mihitsy izay. Hum, fa mialohan'ny hamonoana azy anefa dia mba mila mahita ny endrikao hono izy mba hahafantarany hoe ianao ange no tena naniraka anay hanao an'izao e. Ah ka, eh, ka sa mety aminao ve izany? Ok ary sefo. Miandry ny fahatongavanao izany izay e. Eh, eny e, miandry an'izay vao hamono azy. Tonga dia aty amin'ny efitra farany ambony ianao no miditra e. Izay ara sefo a. Très bien! Miandry azy tsika izany e! Henoko daholo ny resaka nifanaovanareo teo na dia tsy main libre aza ny appel. Raha resaka teknolojia izany lesy tsika koa mahay a! Mi-pirater compte Facebook-n'olona aza vitantsika ko! Fa ny ahy ny fahaizako tsy hanaovako ratsy. Azon'lah ve izany ry le donto fanoto ty a! Entina hanaovana ny tsara ny fahaizana. Viva Radio nanolotra ho anao teo Vonjy Aina, tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i Sinezy Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i. Soa Faniry. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Vonjy aina. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.